Havana malala izay manaraka ity fandaharana Teny Soa Mahafaly ho ahy sy ho anao ity. Mbola am-pifaliana indray no iarabako anao amin'ny anaran'i Jesosy ary manonona ny fiadanan'ny Tompo aho ho aminao sy ny ankohonanao. Am-panetren-tena no ijoroako eto mba hanambara amintsika indray izay voalazan'ny Tenin'Andriamanitra. Mbola ao anatin'ilay lohahevitra hoe ireo toe-po araka an'Andriamanitra ihany isika, toy an'izay efa nambara. Hivavaka isika mialohan'ny handrosoana ny Tenin'Andriamanitra. Ray Masina tsara indrindra ô, misaotra betsaka noho ny fitiavanao, noho ny famindram-ponao. Ianao Tompo ô no mahalala, Ianao no mahafantatra ny zavatra rehetra. Mitenena indray amin'ny anaran'i Jesosy amin'ity androany ity, ary aoka Tompo ô ny Fanahinao Masina no hitsilo sy hanazava ny fonay tsirairay avy. Ampio ny mpanomponao raha hiteny ary kasiho ny olona tsirairay avy. Mangataka ny fitarihan'ny Fanahy Masina ary afatotra amin'ny ran'i Jesosy ny devoly rehetra amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Efa hitantsika araka ny fampianarana izay efa naparitaka teo aloha, voalohany ireo toe-po araka an'Andriamanitra dia ny fo torotoro, faharoa, fo itoeran'ny Fanahy Masina sy ny vokany rehetra, ny fahatelo, fo mankahala ny ratsy, ary fahefatra, fo madio sy masina. Fahadimy sy fahenina indray no hojerentsika amin'ity androany ity. Vakintsika hatrany ireo tenin'Andriamanitra izay niaingàna. Salamo 33 andininy faha-13 hatramin'ny faha-15, Ohabolana toko faha-17 andininy fahatelo, Jeremia toko faha-17 andininy faha-10. Salamo 33 andininy 13 hatramin'ny faha-15. Eny an-danitra no itsinjovan'i Jehovah, mijery ny zanak'olombelona rehetra izy. Eo amin'ny fonenany no ijereny ny mponina rehetra ambonin'ny tany. Dia Izy Mpamorona ny fon'izy rehetra sy Mpamantatra ny asany rehetra. Ohabolana toko faha-17 dia ny andininy faha-3. Vaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy. Ny memy ho an'ny volafotsy, ary ny fatana fandrendrehana ho an'ny volamena, fa Jehovah ihany no Mpamantatra ny fo. Jeremia toko faha-17 dia ny andininy faha-10. Toy izao hatrany ny vakin'ny teny amin'ny anaran'i Jesosy. Izao Jehovah no Mpandinika ny fo sy Mpamantatra ny voa, mba hanome ny olona rehetra araka ny alehany avy, dia araka ny vokatry ny asany. Ireo toe-po araka an'Andriamanitra fahadimy sy fahenina no jerentsika amin'ity androany ity. Fahadimy ary, fo feno ny tenin'Andriamanitra. Ny Baiboly miteny ao amin'ny Salamo 119 andininy faha-11 manao hoe, Ato am-poko no iraketako ny teninao, mba tsy hanotako aminao. Ato am-poko no iraketako ny teninao. Mampianatra antsika izany teny izany fa ny fo dia azo iraketana zavatra. Ary anisan'ny zavatra tokony ho raketina ao anatin'ny fo dia ny tenin'Andriamanitra. Maro be tokoa ny olona izay mandrakitra zavatra ao anatin'ny fony. Ary dia miteny izy araka ny rakitra ao anatin'ny fony. Ny rakitra tsara no itainenan'ny olona, ary ny olona manana rakitra tsara dia mamoaka ny rakitra tsara avy ao anatin'ny fony, ka miteny amin'ny vavany. Arakaraky ny habean'ny ao am-po no itenenan'ny vava. Koa raha feno fankahalana ny fon'ny olona dia hamoaka fankahalana izy. Raha feno avonavona ny fony dia hamoaka avonavona izy. Raha feno faharatsiana ny fony dia hamoaka faharatsiana izy. Fa raha feno tenin'Andriamanitra kosa ny fony dia hamoaka tenin'Andriamanitra mivoaka amin'ny vavany. Ny Baiboly miteny ilay atao hoe pozin'ny menarana. Ny menarana tokoa dia manana pozina, ary izany pozina izany dia tsy zavatra avy any ivelany akory fa avy ao anatiny ary mivoaka eo amin'ny vavany dia mamono sy mandripaka ary mandringana. Ny mpangalatra sy jiolahy hoy Jesosy dia tsy avy raha tsy hangalatra sy hamono ary handringana fa izao kosa avy mba hananany fiainana dia fiainana be dia be. Ny fahatongavan'i Jesosy dia tonga Izy mba hitory ny tenin'Andriamanitra. Ny Fanahin'i Jehovah Tompo, hozy, no ato amiko, naniraka ahy Izy hitory teny soa mahafaly amin'ny mahantra, hamoaka ny ampahoriana, hanasitrana ny torotoro fo, hanafaka ny ao an-trano maizina, ary hitory fanafahana ho amin'ny babo. Koa izany tenin'Andriamanitra izany dia mila mameno ny fo, mila mameno ny saina, ary mila mameno ny fanahy, ary rehefa avy eo dia avoaka mba ho tonga zavatra tsara any amin'izay rehetra rehetra mandre sy mihaino. Misy fanoharana ao amin'ny Baiboly. Misy tantara mahafinaritra. Ilay rano tonga divay. Ilay rano izay tao amin'ny fanasana, tao amin'ny fampakaram-bady. Dia niteny ilay anankiray manao hoe, Lany ny divay, tsy misy intsony ny divay. Dia nankeo amin'i Jesosy, nitady vahaolana. Dia hoy Jesosy hoe, Fenoy rano ny siny, fenoy rano ny siny. Rehefa nofenoina rano ny siny dia hoy izy hoe, Tovozy amin'izay! Ary ilay rano tao amin'ny siny dia niova divay. Ry havana malala, ny rano dia tsy inona fa ny Tenin'Andriamanitra. Tafasako rano ianareo mba hadio, madio ianareo noho ny teny izay nolazaiko taminareo. Ary ny siny dia tsy inona fa ny fontsika. Ny fontsika dia tahaka ny siny izay mila fenoina. Rehefa feno ny Tenin'Andriamanitra ny fontsika. Dia rehefa avy eo tovozina dia afaka mizara isika dia ho tonga divay mahafinaritra hahasoa ny olona, hitondra fanovana eo amin'ny fiainan'ny olona ny tenin'Andriamanitra izay betsaka ao anatin'ny fontsika. Ny tenin'Andriamanitra atao hoe sabatry ny fanahy. Ny Fanahy Masina rehefa tonga ao anatintsika dia mampiasa Izy, ampiasainy ny tenin'Andriamanitra. Ny tenin'Andriamanitra izay ao am-ponao ihany no ampiasain'ny Fanahy Masina rehefa hiady amin'ny devoly Izy. Hitanao tsara fa Jesosy rehefa tany an'efitra nalain'ny devoly fanahy tamin'ny zavatra maro, didio ho tonga mofo ity vato ity, miakofa eto anatrehako, mianjera any ambany any, fa tamin'ny rehetra rehetra ireny dia hoy Jesosy taminy, voasoratra hoe, voasoratra hoe, voasoratra hoe, ny tenin'Andriamanitra no nampiasain'i Jesosy raha hiady amin'ny devoly Izy. Ry havana malala, za milaza aminao, Ny devoly fahavalonareo, hoy Jesosy, dia mandehandeha tahaka ny liona mierona mitady izay harapany. Mandehandeha ny devoly tahaka ny liona mierona mitady izay harapany. Be dia be ny harapaky ny devoly satria tsy afaka miady amin'ny devoly, fa ny fomba hoentina miady amin'ny devoly dia ny tenin'Andriamanitra. Mahery ianareo zatovo satria ao anatinareo ny tenin'Andriamanitra. Ny tenin'i Jesosy Kristy dia teny velona sy mahery. Velona sy mahery ny tenin'Andriamanitra. Maranitra tahaka ny sabatra roa reny, mampisaraka hatramin'ny fanahy sy ny aina ary ny tonona sy ny tsoka, ary mamantatra ny eritreritry ny fisainana sy ny fanahy rehetra. Kolosiana toko fahatelo andininy faha-16 Aoka ny tenin'i Kristy hitoetra betsaka ao am-ponareo amin'ny fahendrena rehetra. Tsy ny tenin'olona izay nataony taminao no tokony hitoetra ao am-ponao. Tsy ny tenin'ilay nanaratsy anao, tsy ny tenin'ilay nanendrikendrika anao, tsy ny tenin'ilay olona tsy tia anao, fa ny tenin'i Kristy, ilay tia anao, ilay maty ho anao teo amin'ny hazo fijaliana, ilay nanolotra ny tenany sy ny ainy, nandatsaka ny rany mba ho fanavotana anao. Aoka ny tenin'i Kristy no hitoetra betsaka ao am-ponao. Haleloia! Raha mitoetra ao am-ponao ny tenin'i Kristy, dia ambarako aminao tsara fa ho velona ianao. Satria ny soratra mahafaty, fa ny fanahy mahavelona, ary ny teny izay lazaiko taminareo, hoy Jesosy, dia fanahy sy fiainana. Mitondra fiainana ny tenin'Andriamanitra. Ny tenin'Andriamanitra, ry havana, dia manome fahasalamana. Hoy ny Baiboly, Aina ho an'izay mahazo azy izy, fahasalamana ho an'ny nofony rehetra. Raha mihaino tenin'Andriamanitra ianao, ka misy aretina eo amin'ny fiainanao, dia ho sitrana ianao amin'ny anaran'i Jesosy. Ny herin'ny Tompo tao aminy mba hahasitrana azy. Ny herin'ny Tompo dia ao amin'ny tenin'Andriamanitra. Kristy, herin'Andriamanitra sy fahendren'Andriamanitra. Ary ho sitrana ny fanahinao raha mandray ny tenin'Andriamanitra ianao. Manadio ny tenin'Andriamanitra, fa fahasakorana ianareo mba hadio, manamasina ny tenin'Andriamanitra, manamasina azy amin'ny fahamarinana, fa ny teninao no fahamarinana. Ho masina ianao raha mamaky ny soratra masina, ho masina ianao raha mandray ny teny masina, ho masina ianao raha mihaino ny tenin'Andriamanitra. Manazava ihany koa ny tenin'Andriamanitra Fanilo ny tongotro sy fanazavana ny lalako izy, ny teninao. Aizina manarona ny tany, aizim-pito ny manarona ny firenena, fa aminao no iposahan'i Jehovah. Indro fa tonga ny fahazavanao, mitsangàna ka mihazavà, tonga ny fahazavanao, Andriamanitra mampamirapiratra ny voninahiny aminao amin'ny alalan'ny tenin'Andriamanitra, satria ny tenin'Andriamanitra dia fanazavana. Tonga tany amin'ny azy izy, fa ny azy tsy nandray azy, fa izay rehetra nandray azy, hoy izy, dia nomeny hery ho tonga zanak'Andriamanitra. Dia ireo izay tsy nateraky ny nofo aman-dra na ny sitrapon'ny olona, fa ireo izay naterak'Andriamanitra. Manorotoro ny tenin'Andriamanitra ry havana. Moa tsy kanota manorotoro va ny teniko? Tenin'Andriamanitra dia manorotoro, ary izany ny teny ilaina amin'izao fotoana izao. Tsy tenin'Andriamanitra manafosafo, na tenin'Andriamanitra tsy mampiala ny olona amin'ny fahotana, fa tenin'Andriamanitra mikapa tahaka ny sabatra ary manorotoro tahaka ny vatolampy, manorotoro ny fahotana, manorotoro ny asan'ny devoly. Rehefa nanota ny zanak'Israely, nanangana ilay ombilahy kely volamena, Dia naka vato i Mosesy, dia notorotoroiny izany, notorotoroiny ny potipotehiny izany ombilahy kely volamena, sampiny izao tontolo izao, fahotany izao tontolo izao, ary nalefany nanaraka ny rano. Izany no tokony hataon'ny mpitory teny rehetra, mitory ny fahamarinana, manorotoro ny fahotana, tsy misangy amin'ny fahotana, mamotipotika ny asan'ny devoly, mba hanova izao tontolo izao. Manindrona ny tenin'Andriamanitra, ary mitoetra ny tenin'Andriamanitra, ary miteraka ihany koa ny tenin'Andriamanitra. Zanak'Andriamanitra, naterak'Andriamanitra. Izay naterak'Andriamanitra no tsy manota. Tsy manota izy satria ny voany mitoetra ao aminy. Ary tsy mahay manota izy satria naterak'Andriamanitra. Izaho niteraka anareo tamin'ny filazantsara, hoy ny voalazan'i Paoly. Ary hoy Jesosy manao hoe, Raha tsy ateraky ny rano sy ny Fanahy ianareo, dia tsy mahazo mahita ny fanjakan'ny lanitra. Ny rano dia ny tenin'Andriamanitra, ary ny Fanahy dia ny Fanahy Masina. Fahenina, inona ihany koa ny atao hoe fo araka an'Andriamanitra? Fo feno fiderana sy fankasitrahana. Haleloia! Izao olona noforoniko ho ahy izao izy no hanambara ny fiderana ahy. Ny antony hamoronana ny olombelona dia mba ho fanambarana ny fiderana an'Andriamanitra, mba hidera an'Andriamanitra. Izaho sy ianao dia natao hidera an'Andriamanitra. Tsy natao himonomonona, tsy natao himenomenona, fa natao hidera an'Andriamanitra. Andriamanitra Rehefa namorona ny lanitra sy ny tany, dia izao foana no voalaza ao amin'ny Genesisy manao hoe, Ary hitan'i Jehovah fa tsara izay rehetra nataony. Na dia Andriamanitra aza dia nidera ny asany. Na dia Andriamanitra aza dia nankalaza ny asany. Izao ny ambaran'ny Baiboly, Salamo 22 andininy fahatelo, Kanefa masina, masina Ianao, ry mipetraka eo ambonin'ny fideran'ny Israely. Mipetraka eo ambonin'ny fideran'ny Israely. Andriamanitra dia mipetraka eo ambonin'ny fideran'ny olo-masina. Raha midera an'Andriamanitra ny olo-masina, dia mipetraka eo Andriamanitra, manatrika eo Andriamanitra, mahazo fahafinaretana eo Andriamanitra, ary faly sy miravoravo Izy. Izay manome voninahitra Ahy Izy no omeko voninahitra, izay manala baraka Ahy dia hohamavoiko tanteraka. Manamavo an'Andriamanitra, hohamavoin'Andriamanitra. Efesiana toko fahadimy andininy 19, Ka mifampilazà amin'ny salamo sy ny fihirana ary ny tononkiram-panahy, dia mihira sy mikalo ao am-ponareo ho an'ny Tompo. Mihira sy mikalo ao am-ponareo ho an'ny Tompo. Izany ny toe-po araka an'Andriamanitra, ry havako. Toe-po misy fiderana an'Andriamanitra. Toe-po misy fankalazana an'Andriamanitra. Fo manandratra fisaorana. Ny molotro hidera an'Andriamanitra. Ny vavako hisaotra an'Andriamanitra. Ny lelako hankalaza an'Andriamanitra. Izany toe-po izany no ilaina amintsika amin'izao fotoana izao. Mafy tokoa ny fiainana, kanefa ambarako aminao, na dia mafy aza ny fiainana, aza tapahana ny hira fiderana. Na dia mafy aza ny ady atrehanao, aoka hisy hira fiderana mandrakariva. Miravoravoa amin'i Jehovah, dia homeny anao izay irin'ny fonao. Mankalazà an'Andriamanitra amin'ny tenanareo, ary aoka ho fiderana an'Andriamanitra ny fisianao. Tempolin'Andriamanitra ianao. Ao anatinao Andriamanitra. Mitoetra ao anatinao Andriamanitra. Jesosy dia nihira sy nidera an'Andriamanitra na dia tao anaty ady mafy aza. Ao amin'ny Matio 26 andininy faha-30, Ary rehefa nihira fiderana Izy, dia lasa nankany an-tendrombohitra Oliva. Jesosy na dia nanatrika ady aza dia mbola nivavaka, mbola nihira fiderana, ary tsy nataony ho sakana izany tsy hiderany an'Andriamanitra. Voatarika ho amin'ny fiderana marina isika rehefa mandray ny atao hoe famonjena marina. Misy ny atao hoe fifaliam-pamonjena. Izany no mahatonga an'i Davida miteny, Ampodio amiko, ozy, ny fifaliam-pamonjena. Fifalian'ny voavonjy, fisalian'ny voaavotra. Rehefa tao anaty fatorana ianao, tao anaty gadran'ny fahotana ianao, ka nafahan'i Jesosy, dia miteraka fifaliana izany. Raha misy faly, aoka izy hihira fiderana. Ary rehefa misaina ny asa mahagaga izay ataon'Andriamanitra ianao, hidera an'i Jehovah amin'ny foko rehetra, hanambara sy hankalaza ny voninahiny sy ny fahagagany rehetra aho, dia voatarika ianao ho amin'izany fiderana izany. Rehefa mankatò ny Tenin'Andriamanitra ianao, dia ho feno fifaliana sy fiderana. Koa izany, ry havana malala, ny atao hoe toe-po araka an'Andriamanitra amin'izao vanim-potoana iainantsika izao. Aza fenoina resaka ny fonao. Aza fenoina zava-poana ny fonao. Aoka ho feno Tenin'Andriamanitra. Ary aoka ianao ho deran'Andriamanitra mandrakariva. Mankalazà an'Andriamanitra. Ary ny tena marina dia izao, ny fiainanao mihitsy no aoka ho voninahitr'Andriamanitra. Ny fiainanao mihitsy no aoka ho fiderana an'Andriamanitra. Hoy ny voalazan'ny Baiboly manao hoe, Ianareo no epistilinay, ianareo no epistilinay, sady voasoratra, novakian'izao tontolo izao, sady hitan'izao tontolo izao. Isika no atao hoe epistily. Boky mivelatra isika, boky sokafana isika ary vakiana izao tontolo izao. Aoka ho fianarana ho an'ny mino isika, ny fiainantsika mihitsy no aoka ho fiderana an'Andriamanitra. Hivavaka isika hisaotra ny Tompo ary mangataka mba homen'Andriamanitra anao izany fo feno tenin'Andriamanitra izany ary fo feno fiderana an'Andriamanitra. Misaotra Anao Andriamanitra ô amin'ny zavatra rehetra. Atolotra Anao ny dera, ny saotra, ny laza, ny voninahitra mandrakizay. Mamindrà fo aminay. Aza avela ho irery izahay. Fenoy ny Teninao ny fonay. Fenoy ny hafatrao. Ary mivavaka, aoka ny fiainanay ho voninahitrao. Ny fonay ho feno fiderana. Ny fonay ho feno fisaorana. Ho feno fankalazana. Mamindrà fo aminay Jesosy ô. Omeo anay ny hery sy ny fahasoavana. Misaotra Tompo ô. Aleloia. Amen. Eny ry havana malala dia manolotra fisaorana ho an'Andriamanitra isika satria afaka nanambara izany tenin'Andriamanitra izany ary misaotra anao ihany koa naharitra nihaino ity fandaharana ity. Mbola hitohy izao fampianarana izao koa dia manasa anao sahady mba hanaraka izany indray amin'ny manaraka. Mametraka ny veloma mandra-pihaona ho aminao sy ny ankohonanao ary ny fiadanan'ny Tompo anie handidy sy hanapaka eo amin'ny tokantranonao. Veloma tompoko.